Faramirabatsika riavako tratry ity talata fa 3 ny volana novambra ity dia manona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra ary mamangy antsika amin'aran'izao mofinaina izao ampitombony maramandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy am'Andriamanitra antsika sy Jesosy Kristy tompo mpamonjy antsika. Volana novambra ity ny mofinainantsika anio dia ny salamo fa 10:100 andiny 420 ka hatramin'ny 120 salamo fa 10:100 andiny fa 420 ka hatramin'ny 120 amin'aran'i Jesosy. Jehova manona zay rehetra efa ho lavo sy mampitraka zay rehetra mitanondrika. Ny mason'izao rehetra izao miandrandranao ary ianao manome azy ny haniny amin'ny fotoana. Manokatra ny tananao ianao ka mahavokisoa ny zava-manana rehetra. Marina Jehova amin'ny lalany rehetra sady mamindra fo amin'ny asany rehetra. Jehova dia akaikin'izay rehetra miantso azy dia zay rehetra miantso azy marina tokoa. Hanefa ny iriny izay matahotra azy izy ary iainy fitarainany ka hamonjy azy. Miaro zay rehetra tia azy Jehova fa ny ratsy fanahy rehetra kosa ringany. Fideranan'i Jehova no tenen'ny vavako ary aoka ny nofo rehetra ankalaza ny anarany masina mandrakizay tory. Ity salamo zay reperatana antsika dia afaka malala dia salamo fiderana ny fanjakan'Andriamanitra, salamo fiderana ny fitondran'Andriamanitra izao rehetra izao ho Andriamanitra mpanjaka, ho Andriamanitra endry, ho Andriamanitra mahafantatra ny ataony. Ity salamo nataon'ny Davida ity. Salamo abidi izy ity, zany hoe ny isan'andinina dia manomboka amin'ny litera ao anatin'ny abidi. Amin'ny salamontsika malagasy dia tsy mazava ho azy satria sy nadika ity salamo ity dia tsy mifanaraka amin'izay. Fa raha amin'ny salamo izay nanoratan'i Davida azy dia ny andininy voalohany zany mitomboka amin'ny A, ny teny rehetra amin'ny andininy voalohany, amin'ny fatobohan'ny andininy voalohany zany dia A, dia ny andininy faharoa kosa B, beta moa ny teny hebreo, alefa moa ny teny grika, ny teny hebreo. Ny andininy fahatelo dia manomboka amin'ny G na gimela satria ny gimela na ny G zany no litera fahatelo amin'ny alfabeta greka. Toy izay hatrany ihany. Ary dia any amin'ny andininy fa 5:10 no entina mampahely anao. Ny mason'izao rehetra izao miandrandranao ary ianao manome azy ny haniny amin'ny fotoana. Mitomboka amin'ny haina io andininy fa 10:10 raha ohatra ka ny alfabeta hebreo no hitanisana azy. Ny mason'izao rehetra izao miandrandranao ary ianao manome azy ny haniny amin'ny fotoana. Ny salamo dia na boky salamo zany dia mitovitovy amin'ny bokin'ny Genesis na Exodus na Numeri koa aza zay mampiasa ny antsoina hoe anthropomorphisme, zany hoe mampitovy na mijery an'Andriamanitra ho tahaky ny olona indraindray. Tsy hoe tahaky ny olombelona manota akory izy fa ny fiheveran'ny antsoina anthropomorphisme, anthropos olona, morphe zany morphisme avy amin'ny teny hoe endrika. Ka fanaon'ny testamenta taloha ilay hoe fanehonan'Andriamanitra tahaky ny manana ny endrika ny olombelona, manana tanana, manana tongotra, manana vava, manana sofina, mety tezitra, manana fo, mety faly, izay. Fa tsy sanatria mampidina ny maha-Andriamanitra an'Andriamanitra akory, fa tia aseho ny mpanao salamo sy ny boky Pentateuka fotsiny fa akaiky ny olona Andriamanitra, mahafantatra zay, mahazo ny olona Andriamanitra, mahita zay hitan'ny olona Andriamanitra, mahatsapa zay tsapan'ny olona Andriamanitra. Ka amin'ity salamo fa 10:100 ity dia asehony fa manana tanana izy, asehony fa manana sofina afaka miaino izy, ary eto dia maso koa aza, mason'Andriamanitra koa mijery. Fa izay mampiavaka kely zany ity salamo fa 10:100 zay entina mampahainao ity ny andininy fa 10:10 dia ny mason'izao tontolo izao indray, ny mason'izao rehetra izao indray no mibanjana an'Andriamanitra. Ny mason'izao rehetra izao no mibanjana an'Andriamanitra. Nahoana moa no mibanjana an'Andriamanitra ny mason'izao rehetra izao? Satria hoy Davida hoe satria mpanjaka an'izao rehetra izao ianao. Andriamanitra dia mpanjaka an'izao rehetra izao. Ka any amin'Andriamanitra no mibanjina ny asan'ny tanany rehetra. Manomboka any amin'ny olombelona io ka hatrany amin'ny zavaboary manontolo. Ny mpanao salama dia manindry aloha voalohany indrindra fa ny mason'ny mpanompon'Andriamanitra no tokony voalohany any amin'Andriamanitra. Na ny marimarina kokoa
ny mason'ny mpanompon'andriamanitra dia toy ny maso miandrandra famonjena amin'andriamanitra. Raha miteny zany mpanao salamo hoe mibanjina anao, mijery anao, mifantoka any aminao ny fijeriny izao rehetra zao ary ny fijeriny mpanompon'andriamanitra de maso miandrandra famonjena zany. Hoy ny salamo 120 manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra aho, avy aizany famonjena. Le tendrombohitra de tsy afa fa tendrombohitra Ziona zay misy ny tempoly, zay misy ny toeram-pivavahana. Ka raha miteny hoe manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra de toy ny mibanjina, toy ny mijery an'Andriamanitra zany rehefa malala. Raha miteny zany mpanao salamo eto hoe ny masonay mijery anao, ny masonay mifantoka any aminao, ny salamo fa raika de manao hoe ndiny fahavalo fa ianao no andrandray ny masoko Jehova. Ny dikan'izany de izao hoe ny maso ny mpanompon'Andriamanitra de tsy mitady famonjena afa-tsy ao amin'Andriamanitra. Ao amin'Andriamanitra no misy ny fanasitranana ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. Ny maso na ny fijery ny mpanompon'Andriamanitra de fijery mitalo fanasitranana. Tsarottsika tsara lay menarana varana tany anefitra. Rehefa mibanjina lay menarana varana ny olona de sitrana. Aza sary zay ny tiany Pentateuka ohatsaitsika rehefa ko malala no io Andriamanitra io rehefa any aminy ny masotsika fa tsy any amin'izao tontolo zao. Rehefa any aminy no ifantohany ny fijeritsika, ny fiainatsika de izao sitransika, manasitrana, fijery manasitrana. Tsy zay ihany ny salamo 720 ny salamo 720 zay manome toerana ihany koa ny andininy amin'ny salamo 720 de mbola manazava ihany koa fa ny fijeriny mpanompon'Andriamanitra de ao amin'Andriamanitra, ny fijeritsika amin'ny Jehova Andriamanitsika. Ary dia izany rehetra any manamafy rehefa ko malala fa tsy tokony herikerika mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra. Ny maso ao amin'zotra masina de varavarana idiran'ny fahalalana, idiran'ny fahazavan-tsaina. Ary io fijery io de milaza manao hoe any aminao Andriamanitra ny fantohan'ny fiainanay. Very zay raha tsy eo ianao. Raha toka ny miala an'Andriamanitra ny fijeritsika de fahalavony zay. Aza adonao rehefa ko malala fa ny napalavo andray lasa raha vehivavy amin'ny bokin'ny Genesis 3 de tsy tany amin'Andriamanitra tsony ny fijeriny fa tany amin'ny zavatra hafa. Nijery zavatra hafa ny masony, nijery ny fakapana ny masony, ary izay fakapana zay dia nandavo azy. Jereo tsara ny fakapanana ataon'ny Satana any Jesosy. Izy manao hoe jereo ivato io. Zany hoe aza mijery an'Andriamanitra ianao, aza mijery ny antom-pisinao, fa jereo ny anoananao, jereo ny tenanao, ny masonao, aza todika any amin'ilay Andriamanitra, fa mpanjino ny zavatra hafa. Dia izay natsoina hoe fakapana. Mpanao salamo zany eto no efa nanazava rehefa ko malala hitantsika ny tenin'ny mpanao salamo manao hoe avilio ny masoko Jehova, tazony masoko tsy hibanjana afa-tsy ianao, fefeo ny masoko tsy hijery afa-tsy ianao. Satria ny maso ny mpanompon'Andriamanitra rehefa ko malala de tokony ho ao amin'Andriamanitra ihany. Eka rehefa ko malala ho takatra ao fa matoa jereo tsara ao amin'ny filazantsara raka ny lioka. Fa ilioka ihany manazava an'izao ny lioka marika moa na sinoptika de miresaka ny namadian'ny Petera an' Jesosy. Fa Petera ny teny Jesosy ny teny tamin'ny Petera manao hoe mbola tsy maneno akory ny akoho de fa anda intelo ianao. De Marka sy Matthieu de samy mitantara hoe raha avantany vao naneno ny akoho tena tsiaro ny tenin'ny Jesosy Petera. Zany hoe ny akoho no nampatsiaro any Petera ny fivadiany tamin'i Jesosy. Fa ilioka ihany manazava, lioka toko
amina madian'ny petera an jesosy Luka toko faharoa amby roapolo andiny faraka ben'polo de io Luka manao hoe tsy ny akoho manino akory no nahatonga ny petera atsiaro lay tenin'ny jesosy hoe mbola tsy manino ny akoho fa nanopy naneno ny akoho rehefa antany vao naneno ny akoho de nijery any petera jesosy ary nibanjina an jesosy kosa petera de nifanojo ny fomba fijerin'izy mirahalahy de nahatsiaro petera ary nitomany mafy izy zany hoe amin'ny filazantsaraky ny marika de izao Jesosy petera ny fampijery ny mason'ny Jesosy nijery an'ny petera sy ny mason'ny petera nijery an'ny Jesosy no nahatonga fibebahana tao amin'ny petera mbanjina n'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra mba hahatonga azy atsiaro tena araka ny Luka riavako malala rehefa mibanjina n'Andriamanitra isika de mahatonga atsika atsiaro tena zany ny mason'Andriamanitra mantsy mason'ny famindrampo ary rehefa mibanjina n'Andriamanitra tsika ka mifanojo amin'Andriamanitra ny masontsika de mibebaka sika mahatsiaro ny fahotantsika hoy Luka manao hoe tsy ny akoho mihitsy akorona tsy ny akoho maneno nampatsiaro ny petera fa tokony bebaka izy fa izy nijery an'Andriamanitra raha vao miala amin'Andriamanitra ny mason'ny olona de lavo izy ary zay nahatonga ny vadin'ny Lota ao amin'ny bokin'ny Genesis rehefa nierika de tonga vongatsiry ry avako malalo aiza ny fijerinao ankehitriny iza ny jerenao teo amin'ity tany fandalovany ity ny mpanao salamo de miteny manao hoe ny mpanompon'Andriamanitra de tokony ao amin'Andriamanitra ihany ny dikany hoe miandrandranao mitodika any aminao mijery anao miandry anao ny mason'izao rehetra zao de zao ao aminao ihany misy ny fiainana ao amin'ny Jesosy ihany misy ny fiainana hoy ny Luka toko faharoa andiny fahatelopolo hoy lay lehilahy antsoiny hoe Simeona ny masoko efa nahita ny famonjenao le avako malalo mpanao salama any de manazava fa itsika rehetra de tokony ny fiainantsika tokony hojerentsika amin'ny alalan'ny finoanan'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy maza merikirika ary fa ao amin'Andriamanitra ihany ny misy ny famonjenanao izy ihany banjenina de mangatavy amin'Andriamanitra sy fiembenana ny masoko fa ny antsoiny hoe fakapanahy de fitaomana anao hijery zavatra hafa iveran'Andriamanitra hijery ny fiainanao ivelan'ny hijeren'Andriamanitra sy hijeren'ny Baiboly azy jereo amin'ny finoana sy amin'ny soratra masina ny fiainanao zay ny antsoina hoe miandrandra'Andriamanitra fa eto avako malala ny mpanao salamo de tsy niteny hoe ny mason'ny mpanompon'Andriamanitra ihany fa ny masony zao rehetra zao mihitsy zany hoe izao rehetra zao zany de toy ny miandry an'Andriamanitra Romana toko fahavalo Paul manazava manao hoe izao rehetra zao de miara-misento miara-mangiry fidy miara-mijaly noho ny fahotana de tsy hoe nanimba ny fifandraisan'ny olona tamin'Andriamanitra ihany fa nanimba ny fifandraisan'izao rehetra zao koa tamin'ny olombelona ary miara-mangiry firy sy miara-marary vokatry ny fahotana izao rehetra zao izay mahatonga amin'ny mpanao salama eto melo lalana ny tenin'ny Marka ny hoe izao rehetra zao nge Andriamanitra miandrandra ny famonjenao tsisy famonjena na ho an'ny zavaboary azy hiveran'Andriamanitra Satana sy ny miaramilany de tsy manao afa-tsy manimba zavatra tsy ny fiainan'ny olombelona ihany no nisomban'ny Satana tsy ny fiainan'ny olombelona ihany no nisomban'ny ota fa ny zavaboary koa somban'ny fahotana ary Satana mpanimba zavatra sanatriany amin'ny Satana mihitsy ny olona nitady faharinana nitady fanambarana vaovao tsy ry avako malala ao amin'Andriamanitra ihany no iandrandran zao rehetra zao famonjena ary izao rehetra zao de simba ny fahotana hitatsika ny faharavan'ny tontolo iainana hitatsika ny fahasimban-javatra isan-karazany tsy ny olona ihany ankehitriny ny simba ny fiainana simba ny fahotana mifamono mifakahala mifandrangitra mifanambany mifampitsara sy ny sisa rehetra tsy ny olona ihany fa ninona koa zavaboary tarahina fatratra ny zavaboary noho ny fahotan'ny olona noho ny asan'ilay ratsy ary de izay ravako malala no mahatonga ny Marka
marika ihany no manazava izy rehefa ko malala marika toko 212 marika toko 212 no manazava ary andiny 512 marika manao hoe aroy izy Jesosy zany io mandehana any amin'izao tontolo zao ianareo ka mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ny dikatentsika no tsy mazava rehefa ko malala fa amin'ny marika dia zao no tena dikan'io mandehana any amin'izao tontolo zao ianareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny zavaboary manontolo amin'ny zavaboary manontolo ktisei hoy ny lazain'ny marika atao anaty fehezanteny zany hoe tsy ny olona ihany akory no mandray ny filazantsara tsy ny olona ihany mandray ny famonjena nataon'i Jesosy fa ny zavaboary manontolo mihitsy zay le ataontsika hoe holistique zany hoe ny fiatraika ny filazantsara dia tsy amin'ny olombelona ihany ny famonjena nataon'i Jesosy tsy amin'ny olombelona ihany fa amin'izao rehetra zao amin'ny asan'ny tanan'Andriamanitra mihitsy amin'ny zavaboarin'Andriamanitra manontolo mihitsy no miatraika ny famonjena nataon'i Jesosy tsy maty ho an'ny olona ihany Jesosy fa maty raha marika ny resahana tsy famonjena ho an'ny olona ihany izy fa famonjena ho an'ny olona sy izao tontolo zao mihitsy ktisei ho izy voiny aloha miteny frantsay hoe création zany hoe zay rehetra noariana dia simba ny fahotana simba ny fahotan'ny olombelona simba ny fahotana simba ny etraketraka ilay ratsy fa izao kosa rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy ka nandresiny fahafatesana dia mahavonjy izao rehetra zao izy. Rehefa ko malala izay toe-po zay no mahatonga ampanao salama eto manazava manokana amin'ny salama 120 zay nolazaintsika teo manao hoe dia any aminao angiandriamanitra no misy famonjena zao rehetra zao any aminao tsy ny famonjena amin'ny fiainan'ny olona ihany fa ny famonjena ny zavaboary manontolo satria mpanjaka ny zavaboary ianao no mitondra zao rehetra zao fa ozy manao hoe rehefa mibanjina anao rehefa maty tao amin'ny hazo fijaliana ny zanakao ny raha inao ety amin'izao tontolo zao dia izao ianao no manome azy hanina ianao no mamelona azy iny rehefa ko malala no endrika isehoany zany fameloman'Andriamanitra ny olona sy ny zavaboariny zany voalohany indrindra dia izao ilay teny hoe hanina hoe manome hanina rehefa ko malala dia zay rehetra mamelona azy zay rehetra ilainy eo amin'ny fiainana ny teny hoe hanina raha toa ka manazava ny momba ny vavaka nampianarin'ny tompo Martin Luther ao anatin'ny antsoiny hoe katekisma lehibe ny hoe omeo anay an'io ny hanina sahaza ao anay dia io Martin Luther manao hoe ny hanina eo dia tsy lay voalohany indrindra no milaza lay sakafo lay mahavelona zany hoe ny zavaboary zay mamelona ny zavaboary mamelona ny olona sy ny zavaboary zany rehefa ko malala dia Andriamanitra ny tsika olombelona sakafo hoantsika isan'andro omen'Andriamanitra zany ny trondro ny rano ny rivotra ny zavamaniry ny rivotra zay rehetra eo aminy zany hoe Andriamanitra no mamelona ny zavaboariny zay rehetra ilainy hahavelona azy hamahazavaboary azy fa raha miteny ihany Martin Luther hoe ny hanina dia tsy lay lafy ny ara-nofo ihany zany tsy lay lafy ny hitamaso ihany zany fa zay rehetra ilaina koa aza hamaha olombelona mahazavaboary ny hoe ny fahalalana ny fahasalamana ny fitafiana ny finoana ny fiainam-bavaka zany rehetra zany no ambaran'ny Lutera hoe hanina ka ito zany mpanao salama dia fameno amin'izay hevitry Lutera zay na manao hoe fa rehefa mitodika any aminao ihany zay Andriamanitra no midodidodo mitady zay rehetra ilainay any aminao ihany ny zavaboarinao satria ianao nahary azy any aminao ihany zay no mitady izay mahavelona anay mahasambatra anay ary io ny dika ny tenin'ny Petera manao hoe tompo hoaiza moa zahay tsisy alehana hitadiavana fiainana nge fa hafatesana nge ny ivelanao Andriamanitra fa hafatesana nge ny ivelanao Jesosy ao aminao ihany no misy ny fiainana mandrakizay rehefa ko malala ny salamo zany eto na Davida mpanjaka dia ny taona antsika atsiaro ny fahavelomana ao amin'Andriamanitra ny taona antsika atsiaro fa tsisy fahavelomana ivelan'Andriamanitra ny taona antsika atsiaro fa ny fifantohantsika ny mahaisika atsika dia tokony ho ao amin'Andriamanitra irery any ary ny zavaboary manontolo mihitsy
de manovo zany fiainany zany ao amin'Andriamanitra. Ny voninkazo, ny ranomasina, ny rivotra, ny masoandro, misy zany rehetra zany satria Andriamanitra no mitondra azy. Hoy ny mpanao salama manao hoe ny adala ihany raha sanatria ny dondrina zay no azo nazavana azy amin'ny tena malaza azy no tsy manaiky fa misy ianao mitondro zao rehetra zao, mamelona izao rehetra zao. Inona rehefa komarara eto mpamarana no hivim-panatiana mpaherezana anao amin'ny tendiny fa 20 ty ny hoe mibanjina anao zao rehetra zao, mifantokany aminao zao rehetra zao, miandry anao rehetra zao mba omenao hanina. Ny voalohany dia afaka malala dia izao ny Andriamanitra ao, ny Andriamanitra tsika ao amin'i Jesosy Kristy Tompo dia Andriamanitra azo antoka, Andriamanitra azo antoka ka mitondra zao rehetra zao amin'ny fahendreny. Io Andriamanitra azo antoka no ambarany apôstôly Paoly hoe mamindra fo amin'izay tiany amindrana fo. Io Andriamanitra azo antoka io no Andriamanitra izay ambarany apôstôly Paoly fa nanao rehetra zao, nanao zao rehetra zao ary mitondra zao rehetra zao amin'ny fahendreny. Hoy ny Salama, hoy ny Abolatra, hoy ny Soratra Paoly. Ary hoy koa Jaona manao hoe io Andriamanitra io no Andriamanitra izay misy mpiainana tamin'ny alalan'i Jesosy. Rehefa koa malala mahazo matoky ary ianao zany fa ny Andriamanitra ao dia Andriamanitra azonao hianterana. Ary raha miandrandra famonjena ianao dia tahaka ny andrasan'ny mpanao salama, tahaka ny andrasan'ny Agara. Hoy Agara ao amin'ny bokin'ny Genesis, mahafinaritra mihitsy ny andikany Agara azy ao amin'ny bokin'ny Genesis 9:12 nandiny 7:10 dia hoy Agara manao hoe Andriamanitra mahita mova raha dika misy koa dia zao hitako ve ilay Andriamanitra mahita mifanojo va ny fijeriko sy ilay Andriamanitra hoy Agara. Ary rehefa ny fanojo zay Andriamanitra, ny fijerin'Andriamanitra zany fijerin'ny Agara zay dia nahery Agara, tsy resy Agara, tsy kivy Agara. Rehefa koa malala ny tiany soratra masonao an-tsainao dia zao any amin'Andriamanitra miakina. Aza mitady famonjena ivelan'izao tontolo zao, fitako zao tontolo zao, mampenjera sy mandavo anao. Fantatr'Andriamanitra, ny mason'Andriamanitra, ny fitiavan'Andriamanitra mibanjina anao dia matoky azy. Tahaka ny hoy Jesosy manao hoe tahaka ny nanandratana ny mena rany an-tany anefitra ny tsy maintsy hanandratana ny zanak'olona ihany koa ao amin'ny azy fijalian'i Jesosy Kristy Tompo jerena. Dia mandeha Martin Luther kivy, misy fotoana moa ny mpanompon'Andriamanitra rehefa mety mandalo vahakiviana koa, tsy ny mpanompon'Andriamanitra dia tsy handalo vahakiviana mihitsy, mety mandalo an'izany, nandalo an'izany daholo ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Na Elia aza fantatsika fa Elia koa nge nisy fotoana ny déprime, nisy fotoana Elia teny azy aleoko maty, nisy Jona aleoko maty, Jona mpaminany, nisy fotoana Jérémie mpaminany koa hoe ahoana zany Andriamanitra, anahoana ny tena fonao be dia be dia afana mety mandalo zava-tsara daholo ny mpanompon'Andriamanitra. Na ary Paoly aza mety nandalo an'izany, ahoana moa za ty nisitrana, efa initelo aho nangataka tamin'ny tompo fa ahoana ary azany mba tsy afaka ihany ty tsilo ty kanjo ny tompony teny tamiko ana hoe ny ampoanao ny fahasoavako. Rehavako mety mandalo zava-tsarotra avokoa ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra zany. Ary Lutera dia mba nandalo an'izany koa, nandalo zany ady am-panahy zany. Ary rehefa nandalo ady am-panahy izy dia matetika tenenin'ilay mpampianatra azy sy ny hoe Stopitz ny teny azy manao hoe Lutera, aza mijery anao aza ny fahorinao nijerenao, aza ny tebitebinao nijerenao fa ny azo fijalian'ny Kristy, ny fahorian'ny Kristy, ny fandresen'ny Kristy. Rehavako malalo ny masonao, ny fijerinao, ny fifantohanao ao amin'Andriamanitra mpanjinina ary ao aminy ihany ianao miandrandra famonjena. Fa ny hevim-panahy faharoa rehavako malala zaiseo nyity Salama 1:10 ity dia ny hoe mamelona anao Andriamanitra. Rehefa ao amin'Andriamanitra ianao no mifikitra, ao amin'Andriamanitra ianao no mijoro sy mivelona dia matoky fa ny zava-boarin'Andriamanitra, Andriamanitra mamelona azy. Jesosy nge efa nyteny manao hoe inona ny ahinareo, jereo ny voromanidina, fa taiza nareo no nahita voromanidina mamafy, taiza nareo no nahita voromanidina njinja fa velo ireny, jereo ny voninkazo any an-tsaha. Fa naty Solomona natao amin'ny voninahiny aza tsy nitafy ny anankiray tamin'ireny akory.
ka inona no ampananao Andriamanitra mahay mamelona ny zavaboary tsy mainky avay anao kely finoana tsy mainky avay anao kely finoana zay io tenen'ny mpanao salamy manao hoe ianao no manome azy ny sakafo ny ara-potoana manaisitra ny fanahina ao anatinao zany driavako ity salamy fa ty dia manaisitra ny tebitebitsika inona no hoaninay inona no tafinay inona no sotronay aza manahany zany ho ny tompo aza manahany zany fa rehefa ao amin'Andriamanitra ny apetraka ny fanantenanao dia mpanao salamy eto manao hoe fa ianao no manome azy ny sakafo ny ara-potoana tsy tara amin'ny famantaran'andron'Andriamanitra ny calendrier-ny olona mety tara ny fandraisan-karama mety tara mety hoe tara tapa-bolana mety misy ary moa amin'izao vanim-potoana antsika zao mety tara ilay volana mihitsy tsy mandray karama fa zao ry avako malala mino fa ny famantaran'andron'Andriamanitra ny calendrier-n'Andriamanitra tsy tara fa anomeanao arak'izany teniny zany hoe mameanao ny sakafo zay ilainao ara-potoana ihany Andriamanitra ary asehony aminao fa izy ny mamelona anao fa tsy ny karama tsy ny orinasa iasana tsy zany ny mamelona anao fa mety ho tara zany fa ny an'Andriamanitra tsy tara zay omenenao fa matrokiry avako malala ary ny fahatelo avako malala ny hevim-panahy ty mpanao salamy ty lazaina raha miteny izy manao hoe aminao no ifantohanay ange Andriamanitra dia aza mamelana eo naona aza mamelana eo menatra fa izao ry avako malala manome andraikitra atsika izy ity manome andraikitra atsika manome safidy atsika hibanjana amin'Andriamanitra ny fiainana kristiana ry avako malala dia fiainana kristiana no fidiana tsy hoe tonga kristiana isika satria n'olo vany zany marina fa nitaranaka ny mpino dia tokony ho mpino marina fa nitezaina tamin'ny fivavahana ianao dia tonga kristianina fa izao ry avako malala tokony ho fantatrao koa fa safidy ny maha kristianina tsy niteren'Andriamanitra mihitsy isika ry avako malala ho tonga kristianina fa safidy dia mifidiana ny fiainana raha mbola misalasala ianao dia mitonanao atsiaro ny tenin'ny Davida salamy 8:30 andramo ka izaho fa tsara jehovah mifidiana ny iankina amin'Andriamanitra aza manaiky rebirebeny zao tontolo zao aza manaiky lambolambony zao tontolo zao ka hapiala ny fifantohanao amin'Andriamanitra fa mifidiana ianao ny fiainana mifidiana any Jesoa ho tompo sy mpamonjy anao dia hitanao ny fahamarinany tenin'ny mpanao salamy manao hoe fa Andriamanitra nanome anao zay ilainao zay hanina zay masamba zay sahaza ho anao zay sahaza zay kosa aloha amin'ny ara-potoana ivavakasika tompo mizoranao zahay fa manisy fiambenana ny fiainanay ianao ka tsy tianao ny ialan'ny fijerinay ao aminao Andriamanitra ka hanekenay ny fakapanahany zao tontolo zao tsisy fiainana ivelanao Jesoa ao aminao ihany misy ny fiainana tompo ho aiza tokoa moa zahay very zay rehetra lavitra anao ary ao aminao misy fahavelomana ho an'ny zavaboary ho an'ny asan'ny tananao ary ianao no manome aina sy mamelona azy fandalovana sy fitaka ny an'izao tontolo zao fa tsy manana fiainana izy fa ianao ihany manana ny fiainana Andriamanitra raha izanaka fanahy masonao ampahirezo zahay ary tehirizo ny fanoloran-tenanay aza velanao voataona ny fakapanahiny zao tontolo zao zahay fa tazony fa tsy mahazona anao ary tehirizo ny fanoloran-tenanay tompo hifaly aminao mandrakariva dia omeo anay izay sahaza ao anay jereo amin'indra fonao ny asan'ny tananao ny zavaboary zay miarava miasimba tompo amarino ty teninao ty fa famonjena ho an'izao tontolo zao ianao dia mirova ny asan'ny tananao noho ny amin'i Jesosy Kristy mpamonjy anay amen.